Misaotra Jesus. Misaotra Jesus. Misaotra Jesus. Hallelujah. Amen. Mazotoerana isika. Tikanao ifantoka tsara sy andray tsara fa tsy afaka ny tsy hiovany zava-misy. Zao ny lazaiko anao ary slogan ato anatin'ny lohako izy ty tiako any anatin'ny saitsika tsara ry avy ihany koa tsy mahazo resy ianao. Lazao ny namanao tsy mahazo resy ianao. Ataovy mafanafana tsy mahazo resy ianao. Ho antsika manaraka amin'ny Facebook nahita toerana na ny ivelany tiako resahanao tiako tononinao soratanao ao ny toerana misy ianao mahafatara koa ny fivelaran'ny olona mandray amin'ity hafatra ity satria nanay tsy mila mandeha fiaramanidina akory mankany amin'ny toerana anankiray fa dia amin'ny alalan'ny hafatra amina Facebook ohatra zao dia vao tonga any France, Liban, Dubai, tonga any Allemagne, tonga any États-Unis, tonga any Tuliara, Tamatavy sy ny tariny dia mba ho fantatra hoe aviaiza daholo tsika manaraka mivantana n'ity hafatra ity androany mandray sanjarany amin'ny zavatra atao eto mandritra ny ray volana isaky ny sabotsy toy izao dia tsy tapaka ny fandarana ao amin'ny tambazotra serasera. Androany tsika dia resaka ny atao hoe ny fahasoavana Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy. Raha lasana bavy tsy zavatra ny vahaolana ho anao fa olona anankiray, Jesosy no anarany. Aleluia. Hoe tsy zavatra ny vahaolana ho anao, tsy zavatra avereno ao ana tsara zavady. Ya, tsy zavatra ny vahaolana ho anao fa olona anankiray, iza ny anarany? Jesosy. Ianao zay tonga eto androany tsy fantatra hoe mety vola no ilainao, mety toerana no ilainao hivarotana, mety tany no ilainao, mety trano no ilainao, mety fiara no ilainao. Ekena ilainao reo zavatra rehetrarehetra zao, reo zavatra rehetrarehetra zao. Fa raha tonga eto ianao androany dia tsoroko aminao. Tsy zavatra no ilainao androany fa olona anankiray, iza ny anarany? Jesosy to anarany. Avereno ny telo tsara hoe Jesosy, Jesosy, Jesosy. Maherezinareo any amin'ny overflow any ambadika any
Ya, manao haleluya mafy be nareo any. Inona no ilainao androany? Inona ny vahaolanao anao androany? Androany aty tsy mahalala fa tsy olona anankiray, ny anarany dia Jesosy. Tsy kalanoro. Tsy zazavavin-drano. Tsy moty. Tsy anarana tromba. Fa olona anankiray milainao androany. Iza ny anarany? Jesosy. Ary raha tonga eto ianao dia izao ny fampanantenana. Ozy izy hoe antenao tsara ny fahasoavana entina ho anareo amin'ny sehoan'i Kristy Jesosy. Dikan'izany misy fanantenana mila anananao androany. Antenao tsara ny fahasoavana entina ho anareo. Eto Jesosy raha lasana bavy malala. Antenao tsara ny fahasoavana entiny androany. Inoy tsara ny fahasoavana entiny androany. Aza mijery ny endrikendriky ny trano, ny kelikely ny trano, ny atsaratsara ny trano, fa la itsita nefa manatrika eto izy androany. Halleluja. Halleluja. Ilay prefasta, vereny prefasta. Prefatsta. Prefatsta. Présent fatstazana. Halleluja. La zone namanao prefatsta. Présent fatstazana. Yetu izy androany. Yasa yetu izy androany. Uzunguzun kele namanao votrany manginginy izy zany. Yetu izy androany. Za mila olona mafana androany. Ny fanatrian'ny Andriamanitra midina amin'ny hafanana. Ny olona samy manana ny zavatra miaraka aminy raha lasana bavy. Ny Andriamanitra toriko aminao dia midina amin'ny alalan'ny hafanana. Alléluia. Misy ny sasa milamindamina be dia tonga ny Andriamanitra. Fa ny andray mila mafanafana ianao fa hidina eto ny Andriamanitra androany. Jesosy ny anarany. Ilay mpanjaka ny voninahitra midina amin'ny afona. Mila mafana ianao androany. Mila mafana ianao androany. Avereno hoe Jesosy. Mila mafana ianao androany. Ny aretinao tsy entinao mody androany. Ny trombanao mialao aminao androany. Ny andro benao tsy miara-mody aminao androany. Ny trosanao iny faiva androany. Ny olona any amin'ny tribunal idiran'Andriamanitra tsehatra. Ny vady madika hovain'Andriamanitra ny lohany. Situation ara-bolanao amboarin'Andriamanitra. Miara tsy toetra rehetra miova daholo androany. Mihintsana tahaka ny vovoka miala amin'ny akanjo amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Miovy ianao mivoaka amin'ity toerana ity androany. Halleluja. Misy zavatra tsy maintsy mitranga androany. Misy zavatra tsy maintsy miova androany. Misy situation idiran'Andriamanitra tsehatra androany. Ny zavatra ilainao tsy zavatra fa olona anankiray. Iza ny anarany? Jesosy. Misy karazana situation miandry olona anankiray. Rehefa tonga le olona dia milamy iny izy, milamy io satria iny izy. Azonao ve zay? Misy karazana zavatra iny indray olona anankiray no andrasany. Vao mipotra le olona avy any ka tonga hanampy anao dia milamy iny izy. Tsisy atahorana intsony fa iny izy. Ary le olona koa miteny calme ianao fa za efa eto. Aza matahotra ianao. Olona aza ohatra izany. Fa ny olona resahako aminao androany tsy olona vetia tany. Ilay mpanao anao no tonga eto androany. Halleluja. Raha simba ny telefoninao ny olona tena mahay manamboatra an'iny dia ilay nanamboatra azy tamin'ny voalohany any. Tsy any amin'ny mpanjaitra ny telefonina simba no amboariny. Tsy any amin'ny mécanicien ny telefonina simba no amboariny. Fa any amin'ilay mpanamboatra ny telefonina ihany. Tsy amin'ilay réparateur fa amin'ilay mpanamboatra azy mihitsy. Halleluja. Amin'ilay nanamboatra azy mihitsy. Dia tahaka izany ianao raha misy simba eo amin'ny vatanao na eo amin'ny fiainanao, ilay nanamboatra anao no manatrika eto androany. Ilay mpanao anao ny eto androany. Halleluja. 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 Tsy any amin'ny mpanjaitra ianao no anamboatra telefonina simba, ka tsy any amin'ny tsizy ianao no anamboatra ny fiainanao raha misy sy milamina. Fa amin'ilay nanao anao Jesosy no anarany. Ataovy halleluja raha lasana vavy malala. Averen'izao Jesosy io tonga eto ao androany.
fantatry fa hainao ny zava-drehetra, fantatry fa fantatrao ny fomba ivoako ao amin'izay tokony ivoako. Midiran-tsehatra androany Jesosy fa vonona iaino anao aho. Amen. Korintianina faharoa toko fahavalo andiny fasivy a. Jereo ny baibolin'ny namanao raha tsy mbola manana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny inona ozy? Ny inona tsara? Fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Tsy fahasoavan'i Maria, tsy fahasoavan'i pastera, tsy fahasoavan'i masinda na i masimbavy, tsy fahasoavan'ny fiangonana, fa fahasoavan'olona anankiray. Izy teo Jesosy Kristy. Fa fantatrareo ny fahasoavan'ny Jesosy Kristy tompontsika. Fa na dia nanan-karena aza izy. Ahoana hoe? Tsy re tsara. Fa na dia nanan-karena aza izy, na dia naninona aza izy, na dia nanan-karena aza izy, dia tonga malahelo noho ny aminareo. Dia ampy ve? Tonga malahelo fotsiny ve dia zay satria nanan-karena dia tonga malahelo fotsiny? Tonga nalahelo noho ny amintsika mba haninona? Ampanan-karena nareo ny alahelony. Ny aleloia anao tsy mifanaraka amin'izay ataon'ny tompo aminao. Sika rehetra eto an-tany masatsy eto amin'ny tanànany voninahitra, aoka anao aleloia mafy be. Enao amin'ny Facebook manao fa aleloia lava be, avereny tsara aleloia. Fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Raha lasana bavy, raha misy zavatra tena mamotika fiainan'ny olona, na tsy mampiakatra fiainan'ny olona, na mampiletika fiainan'ny olona, dia fampianarana diso. Tsy izy tsy mivavaka fa ny zavatra diso na rany, na zavatra diso ny toriana taminy. Raha ny mivavaka ny resahany, maro ny efa mandeha mivavaka amin'izao fotoana izao. Maro ny efa miditra am-piangonana. Raha ozy anao ndao tsika hivavaka, andao mandeha hivavaka amin'izay, fa nga za tsy mivavaka ozy izy. Maro no mandeha mivavaka, fa ny olona amin'izao fotoana izao tsy izy tsy mivavaka, fa ny zavatra diso nampianarina azy, ny zavatra diso no toriana taminy, ny fahalalana diso momba an'Andriamanitra. Ny any sasany moa dia afangarony amin'ilay anankiray iny Andriamanitra. Ozy izy Zanahary sy ny razana. Inona ny ifandraisan'izany? Ny fahalalana diso. Tsy izy tsy mivavaka, fa ny zavatra diso nalentika tany an-dohany, na ny zavatra diso azoniny any an-tsainy, ka na dia maheno an'ilay tena marina aza izy, tsy vonona tsony izy andray, satria misy zavatra efa milentika ao anatin'ny sainy. Androany raha sendra misy zavatra diso tonga tany an-tsainao, maneke fahamarinana, maneke zavatra ohatrany hoe vaovao, na dia tsy nahazatra anao azy. Raha lasy anabavy malala, olona zay koa anao androany ny amin'i Jesosy, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana, ilay maty ho anao, halleloia, ilay nombona ho anao teo amin'ny hazo fijaliana, ilay niaritra ny mafy ho anao teo amin'ny hazo fijaliana. Iny Andriamanitra iny voalasan'ny Baiboly hoe na dia nanan-karena aza izy, na dia nanan-karena aza izy. Ahoana tsara? Andriamanitra naninona zany ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana iny? Nanan-karena, manan-karena. Izy ny nanao anao, azy ianao. Salamo 24 dia milaza,
Ang Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy. Haleluia. Aza ny zava-drehetra. Hoy izy amina Gay 2:9 ay ny vola fotsy, ay ny vola mena, hoy Jehovah tompony maro. Ilay tompony zava-drehetra. Ino tonga tetỳ an-tany naka endrik'olona dia lasa olona nomena anarana Jesosy. Niantona teo amin'ny azo fijaliana rehefa nanendry tena nanantareny tovy tamin'ny olona, naka ny fahotako, naka ny fahotanao, zay le fahasoavana. Nalainy ny fahotako, nalainy ny fahotanao, dia tonga mpanota izy, satria le zavatra ratsy tany anatsika tany antsoina hoe ota nosotomony nalainy teo aminy, dia rehefa mpanota izy dia tsy maintsy nombona teo amin'ny azo fijaliana amin'ny mahampanota azy. Fa ilay fahamasinany, ilay tao aminy, nafindra ny tao amiko, nafindra ny tao aminao. Olona masina ianao. Ilay fahamarinana tao aminy, rehefa nalainy ny otanao, dia ny fahamarinana nafindra ny tao amiko, nafindra ny tao aminao. Olona marina ianao. Ilay fahamendrehany, rehefa nisotomony ny fahafahambarakako sy ny fahafahambaраkanao, dia ny fahamendrehany amin'ny mamendrika azy, nafindra ny tao amiko, nafindra ny tao aminao, tonga mendrika ianao. Lay faharatsiko ny sorony, ny faharatsinao ny sorony, ny azy lay fahatsarany tao aminy, tao anatiny, nafindra ny tao aminao, nafindra ny tao amiko, no depozeny tao aminao. Ao aminao ny fahamasinany, ao aminao ny fahamarinany, ao aminao ny fahamendrehany, ao aminao ny fahatsarany. Raha izay ihany aloha no jereny, olona manahoana ianao io raha lasa nabavy malala. Haleluia. Olona manahoana ianao io raha lasa nabavy malala. Ny tsy fahalalany olona no mahatonga azy mitoetra ao anatina alahelo mandavataona. Misaotra an'Andriamanitra fanomeny an'izay fahazavantsainy zany, ary mijoro eto androany inoko fa misy olona ihany koa mba mandray an'izay fahazavana izay omen'Andriamanitra eto izay. Olona manao ahoana ianao io? Nalainy ny voninahiny izay tao aminy, dia nafindrany ao anatinao ao. Izay no mahatonga antsika milaza hoe feno voninahitra, satria misy voninahitra ao anatinao ao. Hoy izy rehefa nivavaka amin'ny Jaona 17, raha io efa nomeko azy ny voninahitra izay nomenao ahy. Ny voninahiny nafindrany ao anatinao. Elo io nge zava-miafina raha lasana bavy. Izany nge tompoko a, ny mahatonga an'Andriamanitra, hitanao, na dia nanimba tena aza ianao, tena tsy mety mihitsy izy, tsy mbola velako simba aloha tina dia manimba tena izy, satria valeureux loatra ianao. Valeureux loatra ianao. Hitanao ohatran'ny zanaka io e, misy zanaka ao hitanao efa tena efa ratsy mihitsy ny lalany, efa tena tsizy ny lalany, tsy mbola fohinao ihany satria fantatro ny valeurany, ary fantatro koa ny aretanao tamin'ny nahatongavany, niarika ny mafy. Inaindray i papa, raha vao tena hoe tena mafy lo loatra ny zanany, tsy olana aminy mandroaka ny ndana ho izay afatesanao any, afatesanao. Za tsy mila latsony mipetraka ato anatin'ny tranoko, fa i maman iray miteny hoe zanako foana io, zanako foana io, zanako foana io, satria tsy mitovy ny aretan'ny papa sy ny aretan'ny maman. I maman nitondra azy tao anaty kibo, vao nipetraka tao anaty kibo fotsiny io dia nanelingel. Marina sa tsy marina? Vao mipetraka ao anaty kibo fotsiny io, izy no mipetraka ao, i mamany maloiloy. Vao mipetraka ao fotsiny io, dia tsy mahazo aina i maman. Vao mipetraka arakaraky ny tombony, ny ansasany moa dia tena hoe tena mamparary, mampandamaka ampandrina mihintsy.
ambara-pahatonga ny fotoana amoahana azy ary amoahana azy mbola tantara be mivoaka iny mbola tantara koa ny mamelona an'iny ny mampinoana an'iny isaky ny mietsika na ny olona zany rehefa miteraka tonga de tena ohatrany hoe tsy fantatry mihitsy fa de eo repos général repos au lit kanefa na de teno repos aza raha te hinono tsy maintsy mifora mamany marina sadisy zay zany hoe misy zavatra niaretana tao de zay no mahatonga azy tsy mahafoy na de tena miditra any amin'ny lalana tsy izy arazaraka satria misy valeur any aminy tahaka zany ianao betsaka loatra ny valeur napetraka Andriamanitra ao anatinao ao betsaka loatra ny valeur napetraka Jesosy ao anatinao ao zay no mahatonga azy tsy mety manimba anao zay no mahatonga azy mamindra fo aminao ary zay no mahatonga azy miaro anao foana zay no mahatonga azy mbola manangana foana na niny lavo sy nenjera tamin'ny tany azy olona manao ahoana ianao io olona manao ahoana ianao io raha lasana bavy malala inandray tsy fantatrao ny aminao na ianao aza tsy manaja ny tenanao zay no mahatonga mandray fepetra manokana amin'ny fiainako za de tsy tamana eo amin'ny toerana tsy anajana azy tsy afahako manaja olona satria zavatra anankiroa ny any principeko amin'ny fiainako manaja olona sady mila jaina Alléluia ajaiko ny olona satria fantatry fanamboarana Andriamanitra izy inina ihany koa rehefa zanaka Andriamanitra ajaiko izy satria fantatry fa any Jesosy izy fananany Jesosy izy valeurany de valeurany Jesosy de za koa mila ajaina satria fantatry ny zavatra hoentiko mazava sa tsy mazava zay fa be deabe ny olona tsy manaja ny tenany satria tsy fantany akory ny valeurany ary tsy ajainy koa ny hafa satria tsy fantany ny valeurany hafa olona manahoana ianao io raha lasana bavy malala anontaniany namana mba fantatrao ve olona manahoana ianao io tsy olom-pony ianao tsy olom-pony ianao nalany lay fahafambaraka tao anatinao tao nafindrany ao aminao ny voninany nalainy ny abadona sy ny aisaina tao anatinao tao nafindrany tao aminao lay fahazavan-tsainy lay sainy Kristy nafindrany ao aminao ao amen zany ange mahatonga tsika tsy dondrodondrona tsony tsy dondrona tsony tsy badobado misy karazany olona ny ketriny dondrona bado tsy hitany tsony inona ny atao amin'ity fiainany ty fa l'intelligence ny Jesosy ny nafindrany ao aminao Alléluia zay mahatonga anao na manomboka amin'ny tsy misy aza miketrika isainao lasa lavitra ianao fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy na de nanan-karena azy izy na de nanan-karena azy izy tonga malahelo noho ny aminareo noho ny amiko ve Jesosy mba hampana-karena anareo ny alahelo oh mba ninona hampana-karena anareo ny alahelo nohy taiza moa izy tonga nalahelo taiza Jesosy Kristy tety amboniny tany tsy mba nalahelohelo zany fa zay ilainy dia tonga ara-potoana nono izy de tonga ara-potoana ny sakafo ilainy i voyage izy tonga ara-potoana ny sambo tamin'ireny moa mbola tsy tonga ny sain'ny olona iketrika fiaramanidina satria ny teknôlôjia ihany koa de tsy kelikely no ametrahana Andriamanitra azy ao anatin'ny sain'ny olona ary zay tsara fa zay zavatra nisy tamin'ny fotoanandro de nisy trano Jesosy sambo nisy de nisitraka an'izany izy raha mba fiara koa ny misy am'izao leo mba hisitraka an'izany ianao raha mba fiaramanidina ny misy am'izao leo mba hisitraka an'izany ianao Alléluia ayaya zao lazaiko anao raha lasana balya enao tsy natao ilozany toetrandro zany fa Andriamanitsika de Andriamanitra miasa mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy ataovy Alléluia raha lasana bavy malala Jesosy tety amboniny tany anga sambosamborony olona fahatany zany de gadrigadrainy olona fotsiny am'izao
misy fotoana samborona izy dia avarina any anaty antsana fa hoy ny baiboly hoe namaky teo afovoan'ny olona izy. Ianao tsy azo gadragadraina fahatany zany. Zany efa soavan'i Jesosy ao anatinao ao. Lazao namanao tsy azo gadragadraina fahatany zany ianao. Azo toriana ianao fa ianao tsy migadra. Teneny izay mbola tsy nitenenanao. Azo toriana ianao fa ianao tsy migadra. Azo ankahalaina ianao fa ianao tsy rava. Azo somparana ianao fa vao maika miakatra ianao. Zany efa soavan'i Jesosy rasana bavy malala. Ianao nga olona tsotra. Ianao nga olona tsotra. Mpafantatra hoe zavatra nafindra ao anatinao. Namrana zavatra nge ianao io e. Namejana zavatra nge ianao io e. Zao ny zavatra tonga ao an-tsaiko. Zao vina hoe zao ozy izy hoe misy olona ozy rehefa misy tromba dia raha vao izy ho faty dia misy olona anankiray ao mandray tanan'le olona izy le olona velona dia mifindra ny amin'ny any le zavatra. Dia tahaka izany koa izy Jesosy feny zavatra be dia be tao anatiny tao. Rehefa maty izy dia anao le nandray azy nikasikasy mifindra any aminao zay rehetra niraisiny. Zay zao izy manazava an'izany. Dia teo amin'ny azo fijaliana izy ny maty. Teo ny nandraisanao ny fahasoavana rehetra tao amin'ny Jesosy. Dia afatanana mafy ao an'Andriamanitra. Zao. Tsy haiko raha nabavy mba mitsangana hoe ianao. Tsy haiko ny antony fa zany jerenao na tonga n'izany tonga tatao anatiko. Dikan'izany ianao io namindra ny olona zavatra ianao io. Eo. Misy zavatra nafindra ny olona. Za vao nijery azy dia zay ny message voaraiko avy tany amin'ny Jesosy zao. Tao eo foana izy. Namindrana tromba raha nabavy. Tao eo foana fa zao izy dia délivré. Za vao nijery azy iriany. Za vao nijery azy dia zany message tonga tao amiko. Misy olona nisy tromba tao amin'ny ray aman-dreninao dia nafindra tao aminao le izy. Dia nazavainy Jesosy amiko tahaka izany koa rehefa maty izy dia nafindra tao aminao le tao aminy rehefa avy eo. Dia nitsangana indray izy fa hiara-hiasa aminao amin'le zavatra nafindra tao aminatinao io satria tsy hainao rery migery an'io fa mpiara-miasa amin'ny Jesosy ianao. Eto Jesosy zao. Nisy olona nisy tromba alohan'ny faty le olona dia nafindra tao amin'le zavatra io mibloqué azy. Ianao ry tromba tidika ianao hiala tao amin'ny anarany Jesosy. Tsy mahazo mijanona tsoa zao. Tsika rehetra jangana dia ilasintsika hoe Jesosy impiditsika no milaza an'izany. Isa roa telo Jesosy. Hallelujah. Oh Jesu fanace. Asanato ny tanana dia asanato Jesosy. Fa manomboka hiasa mahery Jesosy androany. Oh Jesosy mivoaka ilay nafindra tao aminao. Fananany maty ny olovainao mioka miala ho anao zao. Fananany maty napetraka ao anatinao. Fananany maty napetraka ao anatinao. Oh Jesu fanace anao matanteraka. Jesosy velona Jesosy asanato ny tananao. Asanato ny feonao. Jesosy oh Jesu
Jésus, oh Jésus, fanateana matanteraka. Jesus yo. Asan natin tanong? Oh Jesus, Jesus yo. Jesus. Sumasumfoka sa lufay no tamnyul. Kam tuna fafatesan. Fellow na tunokus. Sa lufay no tawam Jesus. Kami tuna fiyay na na. Tiyana matanteraka. Asa natin fiyaw sentanan. Jesus yo. Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Jesus yo. Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Jesus yo. Jesus. Oh Jesus. Fanateana matanteraka. Eno tsara. Eno tsara. Eno tsara. Vonjery azy ateo dia zay ny message latsaka. Eno ya. Ny zavatra nolovainao tamin'ny olona mitondra fahafatesany dia tsy maintsy mivoaka izy androany. Fa ny zavatra lovainao tao amin'i Jesosy ka mitondra fiainana dia tsy maintsy hiasa ho anomboka androany. Dia ahafantanana ho an'i Jesosy. Averiko afaka soratanareo amin'ny Facebook. Ny zavatra nolovainao tamin'ny olona ka mitondra fahafatesana dia tsy maintsy mivoaka izy androany. Avereno hoe zay ireo karazana tromba fahafatesana oziny zay nolovainao tamin'ny olona ka mitondra fahafatesana manomboka eto reo a périmé. Lany daty reo manomboka izao. Périmé reo. Avereno périmé. Lany daty tsy mahazo miasa itsony. Ataovy tsara tsy mahazo miasa itsony. Enoy am'izay fa ny zavatra nolovainao tao amin'i Jesosy. Nolovainao tao amin'i Jesosy ka mitondra fiainana miasa reo manomboka izao. Zay no natonga an'i Jesosy tsy maintsy natao maty mba handraisantsika lova. Satria tsy azo atao ny mandova velona. Tsy maintsy natao maty izy mba handovanao ny fananany. Dia le zavatra tao anatiny. Ny fananana lovaina nera lasana bavitra zao hoe tsy tomobile, tsy tany, tsy trano fa fahasoavana. Dia reo am'izay mamokatra an'le zavatra hita maso am'izay. Aza varena miady lova amin'ny trano mbola ho simba io ianao. Aza miady lova amin'iny télé be lamosina iny ianao. Aza miady lova amin'iny meuble misy resort mirovotra feno voalavo iny ianao. Aza miady lova amin'ny tany mahatonga fifamosavina io ianao. Fa ny lovanao dia ny fahasoavan'i Jesosy ny lovanao. Io lovanao io fahasoavan'i Jesosy io manome mihoatra noho izay diavan'ny olona any. Ary ny zavatra lovain'ny olona any ambadika any zavatra efa tonta, zavatra efa ela, ny asa 20 taona, 30 taona, 40 taona. Fa lova entin'ny fahasoavana eo aminao. Zava-baovao, fiara vaovao, trano vaovao, vato vaovao, fiainana vaovao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Dia ahafantanana mafy be ho an'ny Tompo. Mahazo toerana.